mpanangana fatsy mpandravy isika. Fidio ny kandida laharana fadimy amin'ny roapolo. Dimy amin'ny roapolo. Marika lavan'ny manana. Dimy amin'ny roapolo. Marika lavan'ny manana. Programme. Manifestant. Tonga eto maro voay azo atakarivo zao, anao propaganda, fa ho avy amin'ny fifidianana amin'ny 7 novambra ho avy zao, dia hoy aho hoe, ianareo a, tonga avy amin'ny fidy a, fidio a ny larana ventsay, hafa ihany a ny vahoakan'ny maro voay, zao a ny ahitana pirofo, fa reo olondreo tsy mba nitaomindreo nanomena vola fa tonga ho azy amin'izao, zay reo. Ka ny voalohateny de hoe misaotra an'Andriamanitra isika, misaotra anareo ihany koa satria tena hitako a ny fitiavanareo any dady ho avy dady, de zao a dada manana stratégie ty manifesto ty, avereno manifesto manifesto ny atao hoe manifesto a fameza tokony vahoaka maro voay. Fa raha vao ohatra ka vita ny fifidiana ary ho lany dady, eo amboarina daholo ny lalana e. Faro, tsy maintsy miverina amin'ny talohany fandriam-pahalemana, tsisy tsoa zany etraketraka zany e. Fahatelo, tsy maintsy raisina tanana ny fitsaboana ny vahoaka malagasy sady amena sakafo izy e. Fahaefatra, tsy maintsy ampianarina daholo ny ankizy ividanina bloky de amena ankizy kalele. Fahadimy, ino tsara? Atao a zay ampitombona ny fidiram-bola any aminareo, zay stratégie zay tsisy mahay ary tsisy mpanana. Eo amin'izay ary nareo miaino tsara, ahoana nataony dada ampitombony fidiram-bola amin'ny tsirairay aby eto Madagasikara? Voalohany, niala teto dada tamin'ny volana marsa 5/8, tamin'izay a ny 1 dollar 10 000, amin'izao antsika miresaka zao a 1 dollar 20 000, zany hoe nitotogna na 100 isanjato ny lanjam-bola malagasy. De andeha dada iresaka hoe avereno amin'ny 10 000 FMG ny 1 dollar, miakatra ho azy aloha zany ny lanjabola. Efa mitombony fahefa mividy amin'izay aloha, zay le hoe pouvoir d'achat. Efa mitombo amin'izay fotoan'izay ny pouvoir d'achat ny olona. Faharoa, tsy maintsy ananganana orinasa madinika salatsalany ary asa vavety. Tena talenta ny dady zany, tsy maintsy ampiasaina daholany zay mivoaka malagasy manomboko zao. Asa foana aloha, tsy maintsy mikely aigny dada zay madada ny dady mame asa ny zanany, na izy na izy tsy maintsy amezana asa. Efa teto maro voay a, de tsy maintsy ataotsika lay fotodrafitra asa rehetra zay homendrareo zay izeta, tsy maintsy ampitombontsika aingana ny fanatsarana ny tanàna maminonareo a, fa ainy dady zany ary vitany dady zany. Tsy maintsy atsangana indray a ny fotodrafitra asa, manamboatra ny tanàna, manao ny tatezana, ny toha-drano ary mampiditra rano amin'ireny tambary ireny. Azotsika atao daholo zany amin'izay fotoan'izay a tombo azy ny fidiram-bola. Mino ve nareo e? De zao tia zavatra tena mba nangatahany zareo Union Européenne raha tany hoe tapa-bolana lasa zay, mba miangavy zay ary tena milaza aminao a fafaka nampy tsara zay raha ohatra hoe fitsinjaram-pahefana tena izy natsangana amin'ny fotoana io a, mba manana maizy azy ny commune, région, ny chef-fokontany. Averina ndray zany a ny décentralisation tena izy a, fa tsy miakatra le tany arivo any daholo ny fandehany rehetra. De ahoana ndray a ny famezana lanja ny sotoavina mamalagasy, ny sotoavina mamalagasy tsy maintsy averina. Raha ohatsika laza hoe anangana firenena vanina de tsy maintsy miverina sotoavina. Am'izao tsika miresaka zao a, misy reo mivaky fasana, misy reny manapotika ny fananana ny olonyreny, reny natao hoe sotoavina le fihavanana. Tsy maintsy averina zany reny a ary hoentitra be dady am'ireny hoe tsy maintsy manaja sotoavina mamalagasy. De ahoana ary no amerenana ndray a fifampatokisana misy eo mitondra sy ny vahoaka? Amintsika miresaka zao a tena tsisy mihitsy zany, tsy mahatokony mpitondra ny vahoaka
Satria nahoana? Satria tamin'ny sivy sy roa arivo tamin'ireny coup d'état ireny dia hita vahoaka fa tena tsy mahafe ny fandriam-pahalemana, ny fampandrosoana, ny fahasalamana, ny fianarana tsisy nafehan'ireny ireo. Mazava ho azy ireny fitaovam-piadiana miely etseroa ireny eny e tamin'ny fanonganam-panjakana ny paritaka, ary efa miparitaka ireny a dia tsy voafehy intsony ny namerina azy. Atsangana ambony dero kikika mafy be. Firer les numéros. Firer les numéros. Am ten jas. Am ten jas. Sonde tupko. Yeah, yeah, yeah. Am ten de marco. Fanangana fatsipandravy isika. Fidion'ny kandida laharana 5 amby roapolo.